Courage fa. Ao, ao, courage anao. Courage, courage. Tsotso moramora, moramora foana. Moramora, ewa, moramora, moramora. Tazomy moramora lakoka, za koropaka mijotso. Avotra soamantsara avokoa ireo olona miisa 11 niharan-doza teny ampovoan-dranomasina manamorona ny fary Katsiepiny ny alatsinainy alina tokony tamin'ny 11 ora teo. Avy any Ankasakasa Atsimiray ity botry nitondra azy ireo ity ho eto Mahajanga ka vaky teny ampovoan'ny rano. Alarobia maraim-be tokony tamin'ny 1 ora teo, naray antso avy amin'ny Brigade Port ny TVHFB eto Mahajanga. Ity farany, nampidina ny vedetiny avy hatrany, niroso tamin'ny famonjena ireo dobo an-drano. Naharitra adiny roa ny fikarohana azy rehetra, ka hita soamantsara izy 11 ary velona soamantsara avokoa. Zavatra nisy zany, zay nandeha bakany, milamina tsara mihitsy bakany aloha e. Zay zany avy eto amin'ny farabe eto, somary tsy de nahazoazo zany ny sokanina. Riandrano amizay zany mare, hiakatsy magnanabo zay ndesin'ny riandrano mijotso. Nanoto amin'ny vato amizay zany zay, eo tokotokony 10h moins quart an'io zay zo voa. Zay zany boaka any Akasakasa Tsipiray. De nisy zay vao nivoaka tamin'ny misy place atao Andasibe zay, Akasakasa Tsipiray eo. Efa nivoaka amin'ny vavaranon'ny Afilapy. De nivoaka zay tokotokony tamin'ny dimanche. Dimanche niala eto Andasibe teo andeha Majunga. Tonga ampopovoana any zay vangony varatsaza iny, vangony tsy boaka varatsa iny, de nandatsaka tseky zany zay. De niandriandry tsoky rivotra ambonimbony hijanonjanona zany, de izay vao andeha. Kay tsy nety nijanona ilay rivotra de nipody zay boaka andeha filany. De nijanona tany zay. De latsiny talata zany, talata maraindray be zany zay niala ta Fila. De avy eo niala ta Fila zay tokotokony 5 heures jusqu'à nandeha ty zay mbola normal mihitsy dia satria normal le rivotra. Tamin'ny firy taona nareo dobo zany? Tokotokony 23 heures quart zany zay dobo teto amin'ny Vavankatsiety. Tena misaotra betsaka ny TVHFB aloha e, tena misaotra betsaka be. Tena nanavotra anay na tsy hita tsy zany zay tena tavela tena tsy aiza tany hiafarana anay zany. Tena misaotra betsaka, tena misaotra betsaka Abdal Rosalie. Tamin'ny 4 ora maraina teo no tonga soamantsara taty Antanety ny vedette ny TVHFB eto Mahajanga, nitondra ireo olona miisa 11 izay navotana teny ampovoan-drano. Misaotra betsaka Abdallah, Zagnahary magnampy anao papa e, tegna misaotra betsaka, Zagnahary magnampy anao. Hanjary zalanao e, amoambin-java-manasatra. Dia ahita e kapa hitany tonony, andidy hitany vaniny, hanjary amin'ny tanànan'ny Masanga zalanao e. Ia, tsisy koa olo mahavita ny ataonao zay. Ezaka za tsy angala taparata hamonjy aina. Misaotra baba e, Andriamanitra momba anao. Barako aminareo a Majunga eto, ny zanako reo, reo oloko reo, olo baka aminay agny, na nidobo tamin'ny botry, ny lehilahy ty mangala sary anahy ty agnarany Abdala, io nitady vedety, nangavitry an'ireo, sambatsy aho to vedety nazy mahitsy nagnala anay io, sambatsy aho eto da isizako ho hitanareo Majunga fa faly aho gnatany lehilahy ty, eka, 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 Fasy zay, mama. eka, Fasy eka, zay. misaotra Jesosy e, misaotra Abdala, Abdala, misaotra betsaka. Ok, basy zay mama. Ok. Misaotra betsaka ny chef Abdala zany e, président mankasitraka Zanahary anampy président. Zay equipage mibotsy zany nanavotra an'ireo tany de tsisy naninona reo. Isaorana Zanahary zany e.